Tratry ny taona daholo itsika rehetretra e! Dia enga anie ka ity fotoana vaovao ity mba hitondra zavatra tsara, mba zavatra tsy manome lagy ohatra tamin'ny taona lasa. Dia mba mirary fahombiazana ho an'ny rehetrarehetra izany e! Natao ity vidéo ity satria voalohany a, i Koto a tsy Jesosy. Jesosy afaka mamaly olona amina miliara amin'ny fotoana amin'ny segondra vitsy. Fa i Koto zany a olombelona ka ialana tsiny ho an'izay namana nandefa inona moa zany fiarahabana na amin'ny WhatsApp na amin'ny MP na amin'ny téléphone na amin'ny kisarisary. Iny aloha tsy dia mety amiko iny andefa kisarisary ino moa zany ny bonne année kisarisary manjelanjelatra dia iny atsipitsipy fahatany any. Amiko ireny a, samy olona manana ny anina, amiko ireny impersonnel sady tsy fanajana ihany amin'ny lafiny iray fa atao ahoana moa fa zay ny ny taona vaovao efa mandroso. Fa alainao sary hoe bonne année de inona moa zany distribuer-nao en masse amin'ny olona rehetra any, amiko tsy interessant. Fa misaotra le olona nandefa message personnalisé an'i Koto a, saingy i Koto kosa tsy Jesosy, tsy afaka mamaly anareo tsirairay fa be dia be loatra fa de mankasitraka, mankasitraka de mirary taona vaovao any rehetra rehetra. Zay angamba ny anakiray. De faharoa manaraka an'izany an, aloha angamba manomboka rahampitso vao resaka Andry Rajoelina fa vao manomboka ny taona ve de efa lagy sahady fiarahabana, inona moa zany? Lahateny anaovan'ny président ve faran'ny taona ve de mbola propagande ny ataon'i lery, mbola asiana eh inona moa zany numéro 3, fidio numéro 3, tsy le alika. De avy eo lasa ndray koa balaoasy, balaoasin'i Rajoelina amin'ny hoe hanamboatra raffinerie an'izao hoe tsy haiko inona ny inona moa zany anaovana castration, castration chimique ny olona violeur atao sesitany. Nga moa elah ry Andry Rajoelina inona moa zany mpanao lalàna? Lery nga lery président zany lery mametraka lalàna, zany lalàna zany ange ry Rajoelina ka any amin'ny antenimierampirenena zany e, zay ny nifidianana an'ireo député rehetra rehetra zao anao mamolavola lalàna de laniana ao ny lalàna na tsia, de avy eo rehefa lany ao ny lalàna de miakatra any amin'ny antenimierandoholona. Ho laniana sa tsia? Dia mila averina ohatra ka tsy azon'i Rajoelina izany. Fa ilay izy zany mametraka lalàna hoe izay mpanolana zaza tsy ampy taona dia tsy haiko atao sesitany. Atao sesitany aiza? Ny criminel lahy atao lahy sesitany aiza? Aleo hivelo zany za zao e, fa rahampitso aho vao hamely na raha afaka ampitso, fa androany taona vaovao dia aleo hime hoe atao lahy sesitany. Sao dia mba ialahy kosa ary ilay atao sesitany. Ah, fa ny olona zany criminel lalàna atao lasa sesitany aiza? Misy firenena hafa azo lana arena an'ilay izy fa dia ataotao fatany fotsiny ilay izy. En plus n'izany an, tokony ny fitsarana no mamaritra an'izany fa tsy ny filoha. Eh, dia avelako any iny. Fahatelo, fahatelo a, dia manao inona moa zany? Nandalondalo kely amle inona moa zany fetin'ny réveillon zany de juste hoe mba miteny kely fotsiny hoe ahoana ny fahitako azy satria za reny mandeha reny ange efa teniko anareo za mandeha ange mandinika e, mandinika fiarahamonina mandinika zavatra mandalo de inona moa zany invité tamin'ny restaurant zany aho talohan'io an de efa tara be zay vao nandalo kely tary amin'ny Renjakatiana tary de ny zavatra tsapa zavatra tsapa io le efa noteneniko hoe maizina loatra maizina loatra sady feno hipokipoka tao amin'ny Njakatiana grave le organisateur fa tena guichet fermé tsisy place za Hoe amle maha bandy star anahy de hoe tena hoe mba mikafira hoe fa afa avy misakafo aho mandalo any aho de ah de anamboarany place kely eo koto zany na misisisika eo tsy maninona ok fa tena gaga tena feno hipokipoka nety ny tsenan-dry zareo fa arakaraky le olona koa satria ein ny ambiance moa aloha zany an de tena reny le ohatran'ny cadence bleu taloha reny ery paps reny an miova ny rythme zay le tena le reveko e. Classe, classe ny tany Njakatiana, olona classe be daholo koa ny tany. Olona classe be daholo tany an, mianjaika daholo ny olona tany. Tsisy anona tany, tsisy kolongoty tany, tsisy makotipa tany an. Fa tena ny olona mihaja be reny daholo daholo an. De effectivement misy compagnie créole alefa ao, Sega, Rock, inona moa zany, didy isan-karazany. De to merina be, merina daholo ny tany zany rehefa dinihana. Ny côtier de ery amle le inona moa zany mampandihy vody ery ny ankabetsahany kaotra majorité tao merina. De ny olana kely fotsiny an, maizina be. Io zany tsy fankahita akory anatin'le alina ao, maizina be, zany efa noteneniko tamin'ny vidéo omaly io. De ahoana moa zany, sady maizina be any ianao, tery be, tsy afaka mandihy. Tsy hita le akanjo tsara be anaovanao, tsy afaka mandihy. Sady tsy anao koa tsy afaka mandihy. Fa io zany arakaraka le olona e. Mety tian'ny olona ambiance be tao fa feno olona be tao, ambiance be. Fa amiko, raha za manokana, tsy mety amiko le ohatr'izany e. Anaty maizina be anao de tery be, tsy mety amiko. De hita teo zany amle fandinihako ny catégorie-n'ny bal isan-karazany. Ny tany amin'ny ry Big MJ a, za moa zany tsy tany fa hitako amin'ny sary navoakan'i Mika Sary, Mika Sary afaka mijery nareo ao a, Mika Sary a, fa de jereo le inona moa zany le bordel be le miakatra sur scène de manao dimboay a, mampandihy vody a, reny makorelina vadim-bazaha reny, reny ny tao. Ao amin'ny sary ao zany a, sao de Koto mamorona a, zay zany le catégorie tany amin'ny Big MJ, le bordel be. Le bordel be le makoripa iny. Tany am Njakatiana le classe, classe be daholo ny olona tany, tena classe. Ah, classe be zany. Tany amin'ny Big MJ le bordel be ka ireny ny kil am Big MJ zany. De efa kôpy zany anao zany hoe oa rehefa hisafidy Ankatso ianao de hisafidy Ankatso ianao, hisafidy Ankatso ohatr'izay. Tany am Siska za tsy tany an, fa tokony nakany tokony izy. De tany amin'ny Oladada. Tany amin'ny Oladada. De ohatran'ny inona moa zany ah, tanora no tena betsaka tany a, tanora no betsaka tany, betsileo koa moa zany bien entendu a, de ambiance be hafa mihitsy ny an'zareo le ambiance e, tena le Oladada zany a tena misy resaka trad, le mozika zany zany trad a, de amle ilan'le betsileo azy sy le olona ankizy tanora azy koa fa de tena ambiance hafa mihitsy fa milay, milay le tany, milay tany. Zay ny fandehan'ilay izy. De ny anatra angambany azoko ampitaina amin'izao taona vaovao zao de hoe rehefa olona tsy mitovy feeling aminao sady tsy mi-comprendre anao an, de aleo hijanona any amin'ny 2023 any fa 2024 taona vaovao satria N'inona moa zany a, ny zavatra niainako zany ary hitako zany a, de mba manipy fotsiny aho, satria zao ny olona raha nahita an'i Koto niaraka tamin'i Oladada, za mihitsy nanolo-tena nandeha tany amin'ny naka an'i Oladada tany an-trano, tany an-tranony aho de noentina noentiko tany amin'ny spectacle, de be dia be ny fomba fijerin'ny olona zany tamin'izay fotoana izay. Hoe sasany zany miteny hoe angamba tsy haiko na le positif nga aloha teny voalohany hoe tena zao ry reto a, zao ny olona inona moa zany olona ambony toe-tsaina, niniana disadisa niniana na tsy haiko tsy tadidiko le fomba nilazany anazy fa olona malala-tsaina ny olona ohatran'i Koto zao. Hoy ny labo positif. De misy ndray miteny hoe mpetsara velatsihy maty, alika maty vanona io ah, ohatran'ny reniny ireny ny tsy fitiavany an'olona dada, de izao izy misolelaka mandeha ery, reo olona any, de olona dada koa ohatran'ny alika satria olona efa manalika anao zao ve de mbola ataonao zany? Zay ny réaction ny sasany. De réaction ny sasany hoe olona manambany betsileo, betsileo zao nilazalaza hoe nosaosain'i Koto de mbola elah mbola hiaraka aminy eo. De zay indrindra no teneniko hoe amin'ny taona vaovao a, de tonga de fanta rehefa olona zany a de mauvaise onde na tena tsy mahazo anao mihitsy, tsy fantan'le olona mihitsy anao a, de aleo zareo any fa taona vaovao a de le olona mahazo anao sy olona mirevy anao a no iarahana. Satria zao, ahoana moa ny anazavako amin'izany olona hiteny an'izany, lazainy fa hoe manosihosy ny razan'ny betsileo aho, nisy an'izany ve teto? Fa ngambany rehefa tsy de toute façon tsy ho azon'le olona mitsy za, tsy ho fantatr'le olona mitsy zany za zany raha hita amin'izay zavatra ireny, fa ny olona mahafantatra ahy de zao, ny resaka oladada ange ka ny kianiko anie ny resaka afindrafindrana oladada e, ah mety laga ry lahy tamin'izany satria mety tsy azony koa. Kianiko hoe le afindrafindrao lesy anao lesy sec loatra le izy nefa afindrafindrao zany amin'ny gasy zany zavatra gracieux. De avy eo koa niteny koa hoe tena mba tsy mahay mozika rangah ny betsileo a. Ah, tsy mahay mozika, tsy mahay mozika ny betsileo. Tsy de misy zavatra inona moa zany azo tsapain-tanana zany na tianareo na tsy tianareo a. Tsy de misy artiste betsileo hoe iza ary am'zao. Na iza ny artiste betsileo mahay mihira, ho mahay mihira be sy ny reto eto. Ah, de zay ve ny lazan'ny sasany fa hoe manosihosy betsileo a, manambany betsileo. Zay no teneniny. Ka raha zay no raisiny a, de aleo izy ho any. Fa amiko zany a, za tsy miady amin'i Oladada. Ahoana moa ny fomba iadivako amin'i Oladada raha voalohany indrindra tsy ary nahita, tsy ary nifankahita tamin'i Oladada, mba ny tsy fantatro. De resaka Facebook ve zany tokony iadivanao aman'olona? Hoe resaka Facebook, de iny ianao zany miady amin'olona, irafy amin'olona hoe raha zao zao zao. Fa nasehoko tsara mihitsy hoe io Facebook io, hira lahy ny kianiko. And tetsy na tsia ny hira lazany ny kianiko. Eh, za tsy afaka hitsara velatsihy koa ah, mahay mihira be Lola Dada. Fa za fotsiny afaka miteny hoe ah, ny azy ah, mozika ah, inona moa zany traditionnel, mozika tendrena ny azy ah, ary ambiance hafa mihitsy. Ah, reny bandy reny ah, nahafinaritra aminazy ah, tena tanora. Mbola tanora ry zalahy fa tena afaka manainga olona, mitondra ambiance hafa mihitsy. Zay no tamin'izaho nandeha tany no tsapako izay zavatra izay. Ka inona moa no tokony hiadivana amin'ny Ola Dada? Inona no tokony hiadivako amin'ny Ola Dada? Zay tsy fantatry ny olona hoe ah i Koto zao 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 zao. Ah ah, za tsy manana olana na ny kely amin'i Ola Dada, tsy manana olana na ny kely. Fa ny zavatra teneniko amin'ny Facebook dia manakena na resaka hira io, na manakena politika io, na manakena zao zao zao, tokony hazava amin'ny rehetra rehetra hoe tsisy resaka personnel, tsisy resaka haine personnel ny zavatra ataon'i Koto eto. Fa ny sangan'asa no kianiko eto, ny zavatra ataon'ny olona no kianiko eto. Dia dikan'izany zany an, mahafinaritra ahy mihaona amin'i Hery Dada satria bandy kely, bandy kely inona moa zany mahafinaritra zalahy, sady d'ailleurs isaorana an-dry zalahy be dia be le fahamboniana toe-tsaina, ambony toe-tsaina ry zalahy, inona moa zany mihoatra ny zanaka rehetra zany izy, de rehefa tonga Koto dia faly be ry zalahy, de hanao direct ry zalahy satria tonga Koto hoe ah tena milay kosa, surprise ho anay kosa ity. Satria izy zany an, raha olona ambany toe-tsaina Ola Dada dia hoe ty le bandy tena inona moa zany manambanimbany, ty le bandy zao zao zao, fa ny raisiny ambony, ambony izy raisiny ambony hoe ah io tonga Koto, ah milay le izy zoky e, milay zoky fa tena zao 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 zao, zany ny olona mivoatra toe-tsaina. De tokony zay koa no tokony ataon'ny tenisany, ah zay mbola azo anarina, ah rehefa tsy azo anarina hoe rehefa tsy azony olona izy de tena hoe aleo izy hijanona any an, fa zay azo anarina hoe mba ataovy ambonimbony le toe-tsaina e. Raha resaka mozika no resahana dia mozika, fa resaka personnel, relation personnel ny olombelona dia samy hafa. Satria za tsy manana olana na ny kely amin'ny Ola Dada, na Big MJ zany tsy manana olana. Fa za fotsiny tsy te hahita Big MJ satria ambany loatra ny niveau lery a, tsy hitako izay tombotsoa azo ilaina. An'i Ola Dada moa afaka niresaka izay, niresaka mikasika mozika izay tô traditionnel sy ny toa resaka lery tsy vahiny. Mba misy zavatra azonao raisina fa Big MJ tsy hitako dia, fa Big MJ tsy miady amiko. Tsy hitako izay hiadivana aminy satria ny ahy hevitra no nampiadiana. De hafatra ho anareo zany a, zay olona hitanareo fa tsy mi-comprendre anareo mihitsy, zay olona tsy mahafantatra anareo mihitsy a, de aleo izy ho any amin'ny 2023 fa 2024 no jerena. En plus n'izany a, tokony jerenareo koa hoe tokony hiova nareo sa tsia. De i Koto zany tsy hiova satria tonga tao amin'ny soirée-n'ny Betsileo. Milaza ny Betsileo fa hoe tsy mirevy azy Koto manambany Betsileo a, fa afaka manaporofo ny rehetraretra fa ny majorité ny Betsileo niaraka nanao selfie, selfie tamin'i Koto toa tsy tapitra, nilahatra mihitsy ny olona hanao selfie amin'i Koto, dikan'izany a reo Betsileo reo a de amin'ny majorité zany reo olona misaina reo, mahatakatra zavatra tiako ampitaina a, na misy koa ara blague a Betsileo kembala. Fa reo betsileo tao reo a, ambony toetsaina reo a, olona mianatra, olona aty andafy reo, olona mivoatra toetsaina, dia nandray an'i Koto a. Ka ny majorité no jerenao hoe be dia be ny olona mirevy anao, toy izay le olona tsy mirevy anao a, dia zay no tokony tohizanareo amin'ny taona 2023, dia zay koa ny ataon'i Koto, tsy hanova n'inon'inona i Koto amin'ny eto amin'ny pejy eto fa zay ny feeling an'i Koto, na miteny ratsy izy eto a, dia asiako teny ratsy kely, satria nisy kôfboay. Roalahy tonga avy any. Toy izay hoe, hoe inona ny ataon'lah aty amin'ny soirée Betsileo? Elah olona mpanambany Betsileo zao zao inona ataon'lah aty? Zay gaga hoe inona ataon'lah aty? De hoy zao hoe, oh, tretrel'lah ny hanambany an'izany zao zao. De inona hoa ny teneniko mikasika ny Betsileo? Toy izay lah niteny ta Betsileo hoe Betsileo tsy mahay minipoly. Aa, azafady tsy niteny an'izany aho. Tena ato lesy l'izy e! Tena ratsy le izy fa tena zao zao ary zay ara tany miera-miasa ary lasa ka ataony bandy maniny amaniny tany miera-miasa tany saka ataony bebe tsy maniny amaniny toy zao naninona tsy ataony aniny amaniny ah inona tsy atao maniny amaniny ah kila zao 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 atao maniny amaniny ara zao ah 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 atao maniny amaniny ara za raha ohatra ka misy zavatra tsy revin'lah fa za tsy niteny mihitsy tsy niteny mihitsy hoe betsileo tsy mahay ninininona tsy niteny an'izany ah. Na hoe betsileo tsy ilay tsy niteny an'izany aho fa hoy zany ny betsileo tsy mahay mozika, tsy talenta ny betsileo ny mozika. De hoy zany le hoe ah kela zao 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 de hoy zao hoe zaho aza merdel aho ah, za tonga aty hanao soirée tsy hoe betsileo oa tonga aty aho hijery ny soirée ny betsileo. Kela na na merde anah eto fa elah oa toko manemalina koa elah. Zay zany le teny ratsy ny koto an. Toko manemalina koa elah an, toko manemalina elah zaho zao e. De io zany le tsy nasahy bandy roalahy zany teo de zao am fiainana de tonga de ny meilleur inona ozy defense de attaquer refa izy avy any izy mivonona wawawawa de asehoana azy koa fa nareo tsy matahotra azy asy ninao ny atao tonga aloha de amzay fotoana zay io fa niafiafy fa natahorako fotsiny ny fiarako a irery ihany no plaque suisse tao de fantatralahy hoe iny tomobilan'i Koto iny le jeep maintimainty iny de hoy zao hoe vakin-dry lahy ny pneu-n'i Koto zay fotsiny natahorako fa hoe ianao tontolo hoe hiandry an'i Koto ao de tsy aleo aleo anao raha potehan'lahy satria hoe resaka facebook ve hoe tanameriresy hoe zany ana potehan'lahy anah de aleo potehan'lahy satria lahy ambany toe-tsaina lahy tsisy ilako an'lahy ka misy ara ny olona atao tsy mirevy an'i Koto a. De tena zestiavan'ny sipa sasany mihitsy koa hoe le bandy reny nge tsy mirevy tsy tia maizina an'i Koto e! Fa hoe enao zany no miseho milay. Hoy inona tsy reveny anah? Hay enao zany miseho milay. Eh kizara miseho milay ko i an'inona elah raha kizara miseho milay. De ny zestiavan'le sipa mihitsy amin'ny anona le bandy de tena enao moa zany botsinorina be. Ah ka ny olona tsy mirevy anareo a aleo hibotsinorina amin'ny 2024 io a fa misy be dia be ny mirevy nareo a de le be dia be mirevy anareo a no tohizo ny fiarahana aminy raha ohatra ka vitsy ny tsy mirevy ny mirevy anareo fa be dia be ny tsy mirevy anareo a amin'izao fotoana izao de ovay ny toetranareo ovay ny fomba fandehanareo fa raha ohatra ka hitanareo ka ny mirevy anareo no betsaka noho ny manamerda De ataovy mandiangany le manamerda, tohizo ary vao mainka rangeto le manamerda. De ohatr'izay no nataon'i Koto omaly. Fa tena selfie zany an, en soirée betsileo, selfie tena hoe Koto a, iny Koto! Mihazakazaka daholo ny olona, mirevy anah ny olona. De tany amin'ny Njakatiana moa de tena efa tsy, inona moa zany, tsy lazaina intsony ny olona naka sary, tena naka sary, naka sary. Nefa Koto nandalo kely fotsiny tany an, sady maizina, mbola misy mahita. Ka zay le izy e! Ze olona tsy mirevy anareo tamin'ny 2023 na ny olona tsy comprendre anareo mitsy ohatrany ataon'ireo le betsileo sasany ireo za lazainy fa hoe za tsy tia betsileo za lazainy fa hoe manao sosy ny raza betsileo non jamais ah resaka hira no resahako a de tsy azony hoe resaka hira no resahako fa heveriny fa miady amin'ny oladada tsy miady amin'ny oladada oladada tsy fantatro Fa dia nafinaritra ny akambiasa, dia misaotra anao Ladada, dia misaotra anareo rehetra niarahaba, dia mamerina fiarahabana tratry ny taona 2024, enga anie ka zavatra mba milay amin'ity fa le 2023 tena resaka Andry Rajoelina tena mankaleo be. Sur daholo.